Dia faly tafaraka amintsika indray ary e, manatitra ny arahaba tompoko lahy sy tompoko vavy, asaina am-panajana ary ianao hanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany, ary izay hatrany no manjaka eto Madagasikara amin'izao fotoana izao, ary mafy kosa ny fitsokan'ny rivotra ny aty amin'ny iray ampahatelo avaratr'i Madagasikara, torak'izany ihany koa ny any Anosy sy ny aty amin'ny morontsiraka atsimo andrefan'ny nosintsika aty. Raha ho an'ny rahampitso maraina ary dia hilatsaka ny orana ny aty Antalaha sy Analanjorofo. Fa hanao endrika tandrifindraona kosa izany ny any Mahanoro, Vatovavy Fitovinany, Atsimo Atsinanana sy Taolagnaro. Raha toa ka ho maina kosa ny andro ho an'ny faritra sisa ao aorian'ny fisavan'ny andian-javona vao maraina moa dia hibaliaka ny masoandro ho an'ny faritry ny eto amin'ny faritry ny afovoan-tany sy ny any Menabe any. Raha ho an'ny hariva kosa indray dia mbola hitohy hanorana hatrany ny aty Antalaha sy Analanjirofo. Fa azo orana tandrifindrahona kosa ny aty Manoro, Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana mipaka hatrany Taolagnaro any. Fa hibaliaka be ny masoandro ho an'ny faritra sisa. Mety ho sembatsemban-drahona izany ho an'ny faritra sasany. Ny maripana vao vinavina ho an'ny rahampitso ary dia ho an'ny faritry ny afovoan-tany izao dia manodidina ny 8 ka hatramin'ny 12 degré celsius eo ny ambany. Ny ho an'ny morontsiraka kosa dia manodidina ny 17 ka hatramin'ny 23 degré celsius. Ny maripana ambony indrindra kosa indray dia hitantsika aty amin'ny manodidina ny Maevatanàna, Mahajanga sy Maintirano aty eo amin'ny 33 degré celsius eo. Raha ho an'ny faritry ny afovoan-tany kosa dia manodidina ny 20 ka hatramin'ny 22 degré celsius eo eo. Dia ho an'ny rahampitso hatrany ary mifanjevo ny rahona sy masoandro any Paris sy Maurice fa hanao orana tandrifindrahona kosa ny any Comores sy Seychelles ary Nairobi. Handrahondrahona kely ny andro any Bangkok raha toa ka hibaliaka be kosa ingabe masoandro any Milan sy Johannesburg ary La Réunion. Dia izay izay indray ary no azo naroso anao tamin'ity alina ity e. Mirary alina mahafinaritra ho antsika rehetra rehetra eo am-panarahana ny fandaharana eto amin'ny televiziona malagasy. Ankasitrahanay feno anao nanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany. Veloma tompoko.